Gasy Rakoto. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Gasy Rakoto. Lisitra mainty nosoratan'i Maminiaina. Hovelomin'i Vanintsoa, Anjariliva, Ioly, Lanto ary Faly. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Fa misy inona akia ry Herisoa no efa dodona ery ny antsondry? Loza ry Antsa! Vakio ndry io taratasy eo ambony latabatra io. Dry, taratasy misy sarina lakroa mainty. Fa avy aiza akia ity? Vakio aloha fa tsy fantatro e! Nisisika tao am-baravarana tao iny no hitako tamin'izaho vao tonga. Ho avy eto aho anio alina amin'ny 12 ry madama fa misy zava-dehibe hodinihantsika. Ilay natao ankilabao sy tsy novonjena tamin'ny aretina ka maty noho izany. An? Matotoa izany nanoratra an'ity? Ka izany ange akia mahagaga ahy e! Tsy misy matotoa manoratra izany akia fa olombelona ihany no ambadiko izao an! Dia iza ary e? Asa! Olona manam-pialonana ohatra na alahelo amin-dry? Asa akia. Fa mety mba azoazon-dry an-tsaina ve aloha izany olona nataon-dry ankilabao izany dia maty e? Ny teto an-tanàna aloha tsy misy e! Ary ny tany am-piasana? Na ny tany aza, hum! Toa tsy hitako loatra ka. Ary iza no efa maty tao am-piasanareo tao ka? Tsy nisy afa-tsy izay Rafely irakiraka izay sy ny agent comptable ihany. Fa inona no mahatonga an-dry manontany an'izany e? Aa, mba fanontaniana fotsiny ny ahy fa aiza aloha ny vadin-dry e? Tsy efa tokony ho tonga ve izy izao? Tsy mody eto izy raha tsy afaka 3 andro. Voatendry nanao fisafoana ny orinasany any amin'ny faritany izy. Samy manana ny orinasany avy moa izany nareo ireto? Ee. Za ve akia tsy hisy mpialona? Fa hono hoa, ny mpanampy nareo mba aiza? Tsy matory ato inky a! Tonga maraina eto fotsiny izy dia mody amin'ny hariva rehefa vita ny asany. Efa ohatr'izany foana ve hatramin'izay? Hatramin'izay mihitsy. Dia tsy sahirana amin'izany ve akia nareo? Hum! Efa voapetrapetrany daholo koa ange ny raharaha rehetra vao mandeha izy e! Na izany aza. Amin'ny hariva koa ange izahay tsy manao sakafo be fa indraindray paty sy mofo fotsiny dia vita e! Miampy eny an-dasina ohatra raha mba te hiova kely. Dia tsy miasa loha tokoa nareo izany ka. Ka tsisy zaza hitomany tsinona fa mbola izay roa fotsiny ko. Firy taona tokoa moa izay no vadianareo e? Herintaona, ary vao vita mariazy mihitsy izay dia efa i Laurie iny niasa tato aminay. Izany hoe te hiaro azy eto anatrehako ve ndry? Ka ndry toa mitady hiahiahy azy sahady ko! Ny polisy toa anay ry Herisoa a! Tsy maintsy miahiahy ny olon-drehetra aloha raha vao misy trangan-javatra toy izao. Indrindra fa amin'ny olona mifanakaiky amin'ilay misy mandrahona ko! Tsy mino aho akia raha i Laurie ka! Hum, tsy mbola nahitako fahadisoana izany iny na indray mandeha aza nandritra izay herintaona niasany tato izay. Sady inona koa moa no tombontsoany amin'izany e? Mety tsy tombontsoany mivantana ange e! Fa ohatra hoe misy manarama izy, na asa, betsaka ny mety ho antony. Dia hahavita an'izany ve kay izy? Toy ny mpiray tampo mihitsy ange ny fampitondranay ato e! Mandrosana ange kay ny ora e! Hum, dia ahoana tokoa kay no atao a? Ndao aloha hamarinina tsara dolo ny varavarana sy ny varavarankely rehetra e! Ny efitra rehetra koa. Ah. Mba manao izany moa nareo isaky ny tonga amin'ny hariva? Ka efa atao mpanampy alohan'ny hodiana izany ko. Tena mifampatoky tokoa ange nareo izany e! Ndao tariho ny lalana e! Atoroy daholo ny efitra ato aminareo. Ndao ary e! Amin'ny firy akia izao? Amin'ny 10 alina. Mitondra fitaovam-piadiana moa ndry io sa tsia? Inspecteur de police ange aky sao adino-ndry e! Fantatro ny ataoko. Tsara hofana ny aty e! Aza miahiahy ndry. Ah. Ity ny varavarana mankao amin'ny efitranom-bahiny. Dia itsy ampitany itsy ny lakozia. Dia ry ny fandraisan'olona. Aleo any an-dakozia no jerena voalohany e. Voamarina daholo izay ny hevitra rehetra. Miandry eto izany tsika ko. Mitaintaina be akia azany ka. Inona no hitranga eo rehefa tonga ny amin'ny 12 alina? Izay tonga eo dia atrehana fa mipetraha aloha ndry e! Dia tanam-polo toy izao ve no andrasantsika an'izay hitranga eto akia? Misy lefona sy antsy be ihany ange ao e! Tsy ilaina akia izany a! Mbola averiko amin-dry ihany fa polisy mianatra ny momba ny ady ny aty sy ny fiarovan-tena rehetra e! Oay! Hadinontsika ny nisava ny tao amin'ny efitra fandroana sy ny fivoahana. Tena zava-dehibe tokoa izany fa andao jerena e! Any amin'ireny matetika ny feren'ny ratsiko ary variana koa nge za zany e! Ndao ary e! Ka mandeha ndry avy eo aloha ka! Manaraka an'iny lalantsara iny foana ny lalana. Dia mivily ankavia rehefa eo alohaloha ao an! Jereo ny famantaranandro ndry e! Efa ny firy izao? Amin'ny 11:20. Tsy misy n'iza n'iza ato. Fa aleo hidiana lakile mihitsy ity e! Mbola misy efitra kely fametrahana entana izay koa atsy akia. Aiza? Eo amin'io varavarana anoloantsika io. Midy lakile ve? Midy lakile foana io hatramin'izay. Aiza ary ny lakilehany e? Andraso. Ity akia. Andraso aloha jerena. Tsy hisava an'io korontana be dia be io isika fa hidiana tsara fotsiny dia ndao handeha e. Dia ao amin'ny efitranonay isika no mipetraka fa ao no azo antoka. Iza moa mbola nahita an'izany matotoa izany akia? Ndao ary sao dia mba ao no azoazon-dry e, ao no azon-dry aina. Toa efa mivalo arika ery mantsy ndriko. Tena mahatahotra mihitsy akia ah. Izay. Aleo somary asiana zava-pisotro kely aloha mba hanariana dia. Ireo koa akia ny sigara. Mifoha fa toa hoe matahotra fofon'afo hono izany matotoa izany. Mahazo toa ndry fa tsy dia mahavoa an'ireo akia. Izany. Maheno ndry e. Henoko izany ka. Amin'ny firy izao? Amin'ny 1:35. Tonga izany ny ora fa aoka tsika hiomana e. Dia ahoana? Njay fa tapina ny amin'ny 12 alina. Inona no hitranga eto anio? Aza mitabataba intsony ndry fa efa ao am-baravaranao izany e. Oay! Mivoha azy ny varavarana. Misy fofom-paty maimbo be izany. Ry lanitra ô! Maty ny jiro! I Antsa! I Antsa! Aiza ndry e? Maninona ndry e? Kendaina eo akia! Mangatsiaka be ny tanany! Herisoa! Herisoa! Tena tsy miteny intsony izy. Ndraso vao tadiaviko ny fampiretana ny jiro. Tena tsy mirehatra ity jiro ity ka. Hitsapatsapa ato amin'ny maizina ato aho izany. Dry. Fa atao tsy misy n'iza n'iza koa eto am-pandriana e. Vonjeo e! Vonjeo! Herisoa! Aiza ndry izany e? Vonjeo e! Kay! Aleo arahako izany olona mandehandeha izany ka. Za ihany akia ity a! I Antsa! Ay, efa lasa angaha ilay zavatra teo? Angamba, fa efa henoko nivoaka. Fa maninona no tsy arehatra ny jiro e? Tapaka mihitsy angamba io fa miverina aloha ndry e! Misy lampe de poche eo ambony table de nuit eo. Izay kosa fa miverina ny jiro ka. Oay, toa rovidrovitra daholo ny akanjon-dry. Ao miakara eto ambony fandriana ary e. Zava-doza akia nahazo ahy teo a. Vao maty iny jiro iny dia nisy nanakenda tamin'ny tanana mangatsiaka be aho. Izany tokoa angamba ny tanan'i Matotoa. Dia avy eo? Izay ihany dia tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany intsony aho. Ah! Tsy te hipetraka eto amin'ity trano ity intsony akia ka. Tsy vahaolana akia izany a! Izay ahafantarana ny marina amin'izao aloha no mahamaika. Ka raha maty ihany akia mandra-pahatongan'izany a! Tsy misy maty izany eo e! Handray ny fepetra rehetra isika manomboka izao. Fa ahoana aloha no nahatonga ny biby tany ambany fandriana tany e? Tsy fantatro akia. Mety le nanakenda ahy iny angamba no nibata anakao. Tena mangana be nge izany tendan-dry izany e! Tena mafy ange akia izany nanakendany ahy izany e! Ah, mba ameo rano akia azafady a! Ty ary e! Misaotra akia. Dia iza akia ny olona indrio nahavita an'izao zavatra izao? Ah, hum, tsy mbola tsaroako ho nanam-pahavalo izany aho. Tsy voatery fahavalo ange fa na mialona na asa. Tsy hitako ka! Izay mivady samy tsy dia misy mipetraka firy eto an-tanàna fa vao maraina dia lasa ary alina vao mody. Ary ny any am-piasanareo ka? Sao mba misy manana alahelo na be fialonana ohatra? Hum, tena tsy misy akia! Mahagaga akia izany ka! Fa ndry ve tena tsy matoky hoe matotoa ilay teo e? Tsy matoky aho. Satria nahoana? Voalohany indrindra, ny matotoa tsy mahay manoratra. Faharoa, nahoana no maty fotsiny teo ny jiro nony tonga teo izy ka ary velona indray rehefa lasa izy? Dia amin-dry izany, inona no dikan'izany? Misy zavatra tsy mazava ao ambadik'izao e! Aminareo polisy angamba izany, fa raha aminay olon-tsotra sy za niarina aloha dia tena matotoa iny e! Tsy omeko tsiny aloha ndry raha hilaza an'izany e! Tsy mbola nifanena tamin'ny jiolahy efa matihanina mantsy ndry. Ny fantatro aloha izao dia voakenda aho ary saika maty. Ka matotoa an'iza ary izany ilay teo iny raha izany e? Asa! Izao ary e! Efa nisy mpiasa maty hozy ndry tao aminareo. Tsy nisy nanana alahelo tamin-dry ve ny iray tamin'izy ireo ka? Tsy fantatro aloha na niteraka alahelo tamin-dry zareo dia nitarika fankahalana fa indray andro izay an! Efa nifamaly izaho sy ny vadin'io Rafely irakiraka io. Fa inona ny antony? Tonga naka avance tao amiko io madama io indray andro mba hitsaboana an-dRafely hono fa narary izy tamin'izay. Dia nanahoana? Dia tsy nomeko satria efa ho isan'andro izao. Rafely nefa tsy fantatra na mbola afaka hiasa na tsia. Fa aretina sarotra be no nahazo azy io. Tezitra ilay madama avy eo dia nifamaly tamin-dry? Toy izao ny tranga tamin'izay e. Manahoana ianao Ramatoa Tale? Manahoana? Tsy ianao moa no vadin-dRafely? Eny tompoko. Ah, tadidiko ka. Ka tsy vao herinandro moa nareo izay no teto? Eny tompoko. Dia mbola hanao inona aty indray? Aiza Rafely? Mbola marary izy tompoko. Ka izay indrindra ange no nanirahany ahy ho aty aminao. Hanao inona hono? Saika mba hiangavy avance indray re tompoko. Tsy maintsy tarafina mihitsy mantsy hono izy alohan'ny handidiana azy e. Fa ahoana koa izany e? Tsy efa any amin'ny hopitaly akory izy? Eny tompoko. Any tokoa izy saingy tsy mamoaka sary hono ilay fitarafana ao amin'ny hopitaly e. Dia tsy maintsy aty ivelany no atao. Mila vola be nefa vao mahavita an'izany. Na izany aza ve dia tsy mba mahita toeran-kafa hitadiavana mihitsy nareo fa aty foana e! Miasa ange ny volana eto fa tsy mipetrapetra-potsiny akory e! Fantatro mihitsy re izany tompoko ô! Nefa ho aiza ary izay e? Ny olona tsy hampindram-bola anao mihitsy raha tsy misy antoka, nefa ny entana ao an-trano efa fongana daholo. Dia izao manao lalan-kitakisoa izao mihitsy ilay tsy tiako ka! Alohany amin'ny karamany ihany ange izany re ry madama fa tsy hoe vola very maina akory e! Izy aza tsy fantatra na hahavita hiasa avy eo na tsia. Karamany akaramany. Rarianao ho faty izany ny vadiko? Tsy mirary azy ho faty aho fa raha sanatria moa tsy afaka mamerina an'ireny vola rehetra ireny izy. Tsy izaho no idiran-doza eto. Tsy izaho irery ange no mitantana an'ity orinasa ity e! Mba ataovy moa re izay azo atao madama fa vonjiana ange ity e! Tsy mahatapaka rery izany ary madama a! Ireny efa nomeko anao ireny aza ange voatery nisoloky tamin'ny vola taty amiko e! Dia mbola ho ampianao indray ve? Aa! Tsy lasa intsony ka! Hampiady mivady anay koa nefa raha amin'izao zavatra izao. Sa ny hanimba amin'ny asako mihitsy ve no ataonareo e? Izay no tanjonareo? Sanatria izany madama fa mba fiangaviana ange ny ahy e! Ianao ve ramatoa ity tsy mahalala teny gasy a! Tsy afaky ny hanome anareo intsony aho! Ary mandehana amin'izay ianao fa manabataba eo fotsiny ka! Ny asa ataoko koa mbola betsaka. Dia sahanao ve madama ny hampody maina ahy e? Sao mba tsy rariny lahy. Tadiavinao haninona ary aho e? An? Inona no tianao ataoko? Hangalatra ny volan'ny orinasa? Ianao toy izao ve no hangalatra madama fa mba tsy te hanome fotsiny hoe. Izao nefa no ambarako anao an, rehefa tsy mahavonjy azy amin'izao fahavelomany izao nareo dia tsy hitako intsony izay antony fa sao maty eo vao mody mihazakazaka any an. Amenoy ny karamanao sy ny mpiara-mitantana aminao ny karamany. Tsy mila intsony aho amin'izay na dia ariary aza. Ndry, ay mbola ianao ihany? Ie, za tokoa. Saingy tsy tonga ankata-bola intsony aho fa hisaotra kosa noho ny zava-bitanao e. An? Fa nisy inona? Maty araka ny fanirianao Rafely. Aza matahotra nefa fa tsy maintsy ho soloiko ihany ny volanao lany tamin'ny fitsaboana azy rehefa mba miasa aho e. Nahoana no tsy mandeha amin'izay fa tonga eo amin'ny tadiavinao ange ianao izao e? Mahaiza mionona re madama fa izay angamba no anjarany a. N'inon'inona novonoina izy e, fa tsy anjaran'izany izao ry madama a. Angaha izay mpamosavy ka haniry hahafaty olona e? Mba lanjalanjao kely ny resakao an! Izay nolazainao izay no marina. Raha tsy izany ve tsy novonjenareo izy fony mbola narary? Mpiandry omby vola vita eto. Efa nambarako anao nge izany e! Ary za nga moa tsy mba efa nanao izay azoko natao taminareo ihany ka! Ireny ve dia mbola hanomezanao tsiny ahy ihany e? Tompon'andraikitra amin'izao fahafatesam-badiko izao ianao ry madama fa aza manala tena eo ah! Torio ary ara izany no izy e! Misokatra ho an'ny olon-drehetra ange ny varavaran'ny fitsarana e! Ny olona toa anay itony moa mba afaka hanao inona e? Izay atody ve hiady amam-bato? Fa ao Andriamanitra samy mitsara antsika. Tsy maninona na hiantso tody aza ianao fa tsy afaka handika lalàna kosa aho aloha e! Ny an'ny azoko atao izao dia milaza amin'ny mpiara-miasa rehetra mba handinihana an'izay tokony hatao amin'ny fikarakarana ny razana. Tsy vanona! Handany vola amin'izany ihany izao nareo ka naninona no tsy nomena ahy tamin'ny nitsaboako azy e? Tsy mety mazava aminao mihitsy ve fa misy lalàna ity toeram-piasana ity e? Aza mandingana tokonam-baravaranay akory izay ianareo ato amin'ity toeram-piasana ity raha tsy te hataoko ho afa-baraka any a! Velona izy tsy noraharahiana ko maty vao Ramalala! Veloma ianao ary ataovy tsara lazaina any amin'ny mpamono olona namanao izany! Dia nandeha tany an-tranon'ilay Rafely ihany ve nareo? Solontena no nalefa tany. Toy izany ve ky ny vavany dia mbola handeha any ihany e? Dia nanao ahoana anefa ny nanaovana an'ireo olona nalefa tany ka? Noraisiny tsara ihany hono ry zareo aloha e! Toy ny tsy izy hono nanao an'ireny vavabe sy teny fandrahonana ireny. Ndry mihitsy ange no tena tsy tiany raha izany e! Asa akia! Dia taorianan'izay, mbola nisy fihaonana ihany ve teo aminareo roa? Tsy nahita sy nandre vaovao momba azy intsony aho aloha taorianan'izay e! Fa io vehivavy io nga no ahin-dry io nahavita an'izao akia? Mirona kokoa any aminy ny eritreritro. Hay izaho koa kia no avy tany iny an'izao a! Tsy mahita an'ity tranonay ity kory ange izany e! Amin'izay somary malemilemy izay izy fa mahay vava fotsiny. Ndry no milaza an'izany fa ny olona malemilemy ohatran'ireny indrindra ange no tena mahavita zavatra e! Aa! Dia samy hafa tokoa nga ny fijerin'ny olon-tsotra sy ny polisy ka. Ho hitan-dreo ihany ny tohiny e! Fa hanokatra fanadihadiana momba an'izao raharaha izao aho. Manomboka anio an! Ny angatahako amin-dry fotsiny dia mametraha aloha fitoriana raha toerana ny commissariat mba hampitombina kokoa ny ataoko. Dia iza akia no toriana amin'izany? Tsy misy fa apetraka fotsiny e! Plainte contre X. Ka maninona nefa raha tsy manao an'izany e? Tsy maintsy ataoko izy izany a! Fa betsaka ny ilàna azy. Anio ihany izay dia tsy maintsy aterin-dry ihany. Eny ary e! Fa aleo aloha hitsotsotra kely eo am-pandriana ka. Ataoko izay alohan'ny handehanako miasa rehefa avy eo. Tandremo ary sao resto ireo fa efa maraina ange io andro io e! Fa angaha ndry tsy ho eo? Ho any an-trano aloha e! Tsy maintsy mikarakara ny sakafon'ny mpianatra ange aho vao mandeha miasa e! Ny andro ity efa amin'ny efatra latsaka ko. Eny ary e! Mino aho fa tsy hisy n'inon'inona intsony angamba eo ka. Rasoa rahateo koa efa ho avy eo izay. Mbola tsy tonga ihany Rasoa. Nefa izaho azy ity efa vita homana. Sa tsy ho avy kosa? Nahoana nefa no tsy nampilaza? Ah! Njay kosa angamba ka. Ndry! Toa hafahafa ange izy izany e! Ah! Tsy mba i Rasoa kosa angamba izany ka. Fa iza izany e? Mialà amin'izay eo amin'ny fitaratra! ry madama fa efa milamina be nge io volonao io e. Fa iza izany e? Izaho ihany ka! Adinonao sahady angaha ilay tamin'ny alina? Ilay matotoa indray ve? Mitodia aty amiko aty ianao fa hifanazava amin'izay isika e! Hanambara ny amiko aminao eto aho mantsy. Tsy samy herika. Misy olona miakanjo mainty be fotsiny aoriako ao. Samy mitazako eto amin'ny fitaratra eto. Nahoana no tsy miherika e? Izany ny henako te anao. Fa iza aloha ianao e? Ary inona ny antony anaovanao an'izao e? Aza maika ianao fa hanazava ahy e! Nefa milohan'izany an, dia mitodia aloha aty. Kay! Aza sintoninao amin'ny voloko aho fa marary e! Ka tsy mahalala fomba ka! Petraho amin'izay dia jereo tsara. Aza tapenana ny maso e! Tsy te hijery aho fa mahatsiravina ahy ny tarehinao e! Izao ny endriky ny fahafatesana raha tsy mbola nahita ianao. Ka manao ahoana? Tsara sa ratsy? Mahatsiravina e! Kanefa nafo olona iray ianao natosika nankany. Ka tsy avy amiko ange ireny e! Ay! Sao dia ataonao fa tsy fantatro ary fa tompony sady mpanapaka ao amin'io toeram-piasana io ianao. Nefa mbola misy komity miara-mitantana amiko ao ka tsy afa-manapaka irery aho. Tsy miraharaha an'izany aho fa ianao aloha no fantatro e! Noho izany dia anaparako ny alaheloko fa mbola ho avy miandalana ao ihany ny hatsaran'ny ahy. Oka re! Ianao aloha oka re tompoko fa maharary ange izany e! Mbola marary noho izany namatoa ity ny hirifirin'ny aretina tsy novonjenao a! Ampandraisiko anjara kely amin'izany ianao anio. Kay! Kay! Maty aho e! Maty aho! Voavolo aho za fa ity e! Voloko e! Kay! Aiza re izany? Inona izany zavatra mamay be ataonao amin'ny vatako izany e? May aho e! May aho! Vonjeo! Iza namonjy anao eo e? Vonjeo e! Ny andininy voalohany fotsiny izay. Fa mbola ho avy indray aho manaraka anao amin'ny faharoa. Dia moa tsy vanona. Mandehana mandeha any. Andeha tokoa aloha anio e, saingy mbola ho avy. Potehiko ity taratasy ity satria tsy misy dikany. Taiza no nisy olona nitory rivotra raha tsy ianao? Fa amin'ny firy marina moa no ora fidiranao miasa isan'andro Rasoa? Amin'ny enina maraina tompoko. Ka tamin'ny firy ianao vao tonga teto androany? Tamin'ny fito sasany. Fa inona ny antony? Fa mbola taiza ianao? Eh, ka mbola niantsena ako. Izany hoe nampitondrain'i madama vola ange za omaly mba hitondrana laoka sy salady ary voatabia sy tongolo maitso e. Amin'iny vao maraina iny mantsy no mora ny entana ko. Dia inona ary no hitanao nony tonga teto ianao e? Aa! Tsy nahita n'inon'inona aloha aho e! Za aza ange tsy tafiditra tato an-trano satria nihidy avy aty anaty ny varavarana e! Ianao nefa mitondra ny double ny lakile mody raha araka ny filazan'ny madamanao? Ee, taty amiko tokoa ny lakile saingy tsy afaka namoha an'ilay trano aho fa mbola nipetraka teo amin'ny vavan-dakile ny lakile an'i madamako. Dia fantatro noho izany fa mbola tato izy matoa teo io dia niezaka nandondona aho nefa tsy nisy namoha ko. Dia nankaiza ianao nony tsy nisy namoha? Dia nipetraka teo amin'io seza teo an-jaridaina nahitanao ahy io foana aho ko. Dia tsy nisy zavatra hafahafa hitanao mihitsy nandritra an'izany? Aa! Tsia tompoko. Nga ianao tsy mba nijerijery ny manodidina ny trano aloha fa tonga dia nipetraka teo ka? Edrey, ka inona moa no antony tokony hijerijereko an'izany tompoko? Efa fantatro ange madama fa mbola ao dia miandry ahy e! Neveriko fa hoe alina be tsinona izy izao vao tonga hamaly dia hoe natory maraina ko. Fa efa mpanao an'izany nga izy ka? Eh, indraindray izy manao ohatran'izany aloha fa tsy eny e, tsy dia hoe matetika kosa aloha e! Inona ny antony nanaovany an'izany tamin'izay? Indray mandeha ry zareo namonjy alim-pandihizana dia tsy nody raha tsy efa hadiva haraina hono dia resy tory tato ko. Ny ankoatran'izay indray dia ohatra hoe mbola mamita asa e! Firy taona marina moa izay no niasanao tamin-dry zareo tato ka? Herintaona izay tompoko. Ah, izany hoe vao vita mariazy mihitsy izy roa dia efa za no mpanampin-dry zareo tato e! Dia tsy mbola nahita fisehoan-javatra hafahafa mihitsy ve ianao nandritra an'izay fotoana izay? Ka fisehoan-javatra hafahafa ohatran'ny ahoana moa izany izay tompoko? Ohatra hoe nisy nampatahotra ry zareo na nisy nanafika sy ny sisa e! Ee, toa tsy mbola nisy an'izany ko! Nizotra an-tsakany sy an-davany foana ny fiainan'ireo hatramin'izay. Mazava izay fa mandehana amin'izay ataovy ny raharahanao e. Izay ihany no tiako ho fantatra. Hay, lasa ary aho izany tompoko ô. Ndeha ary Rasoa a. Mila mampiasa tetika henjana mihitsy aho amin'izao raharaha izao fa jiolahy fetsy mihitsy angamba ny ao ambadiko izao ka. Resaka fotsiny izany hoe matotoa izany. Raha jiolahy araka ny eritreretin-dry nefa ny ao ambadika izao dia inona ny tanjony? Ny entana anefa izao, izao hitan-dry tsy nisy nipika izao. Tsy ny mpangalatra ihany ange no atao hoe jiolahy e! Ny mpampihorohoro koa anisany. Te hampihorohoroana atao inona anefa izay ireto e? Ny olona matahotra ry Herisoa an, azo atao amin'izay ilana azy. Karazan'ny fandemen-tsaina ange izy ireny e! Fa nanahoana aloha ndry izay e? Hum, sady rera-batana aky izany rera-tsaina a! Angaha tsy omen-dRasoa fanafody ndry? Efa nanome izy ka! Indroa izy izay no nanome hatramin'izay nifohazako. Tsara izany. Ary efa lasa angaha Rasoa? Efa lasa izy ka! Tamin'ny firy izy no niala teo? Vao haingankaingana teo. Fa nisy inona akia? Hum, mba manontany fotsiny aho ka. Fa hiandry izany rahampitso no mety ho tonga? Izay aloha raha ny filazany fa izay izy no nanova programa no tsy fantatro e. Tena te hiresaka aminy mihitsy akia aho amin'izao zavatra izao ka. Inona akia no tian-dry horesahana aminy? Betsaka ka. Fa hatramin'ny nivadianareo ve aloha tsy mbola hitan-dry na henohenon-dry ve izy hoe manana sakaiza any ivelany any? Sanatria! Tsy mba fomban'iny izany. Eny e, fa na izany aza mila mihaona aminy ihany aho e. Ho avy eo izy fa ahoana indray aloha no hiatrehana an'ity anio alina ity e? Efa misy vela-pandrika napetrakay ihany fa aza taitra ndry e! Tsy hampafiry ny jiolahy efa voasambotray ireo. Izay mihitsy ilay mahasosotra an'itony polisy itony ka. Tsy mba minomino an'izay zavatra fa ny masaka ao an-tsainy dia ny hahita olona hosamborina ihany. Ny raharaha anefa ity miha sarotra ihany. Mandehana aloha ndry mako any efitranonareo fa hametrapetraka ny paikady rehetra aho e! Dia mamonjy an-dry rehefa avy eo. Aza ela ary an! Ndry, hay ve efa maraina be ny andro e? Hay efa nifoha madama? Zao mihitsy aho vao taitra. Efa ela angaha ianao no tonga tao? Ie ka ny sakafo maraina aza efa vitako. Hay, ary aiza i Antsa? Ah, efa lasa niasa angamba izy ko. Dia mba nanahoana ny asa nataony tamin'ny alina? Ee, toa tsy nisy niniana aloha raha araka ny filazany tamiko teo e. Hum, dia mahagaga koa izany ka. Allô? Amin'ny firy? Hay, eny ary e. Tsy mivoaka ato an-trano mihitsy izany izay e. Eny ary e, mandra-pihaona ô. Reto ny sakafonao madama a. Apetraho eo Rasoa a. Ee. Fa zao an. Ee. Ho avy eo ramose anio hariva. Ahay. Aa, ka mandehana ianao miantsena dia reny laoka mba tian-dreny entina an. Ka tsy maninona ve aloha madama e? Eh, tsy tantiko foana mantsy le minominoman-dramose eo indray ko lazainy fa tsy mikarakara anao aho. Mandehana re fa za ny hanazava aminy e. Reto ny vola. Hay, eny ary fa lasa aho zany aloha e. Efa miasa sady angaha akia ndry? Ie, ka avela ho baranahany ao ve akia ny orinasa? Na nahoana aloha ndry izao e? Tsy maninona aho ka. Iny fampitahoran'i Matotoa ihany ange no tsy nampahazo aina ahy e! Soa fa mba nilamina aloha izy izao e! Tsy nisy nanabataba intsony tokoa moa nareo hatramin'izao? Tsy nisy aloha e! Mampieritreritra ihany akia izany an! Inona indray mampieritreritra an-dry an'izany e? Tsy ny hampangina azy indrindra akory no tanjona? Eny e! Saingy mbola tiako ho fantatra tsara mihitsy izay antony sy ny hoe iza ny atidoha nikotrika an'ireny. Za indray ilay toe-tsaina. Amiko aloha rehefa milamina iny dia izay ny zava-dehibe fa tsy handeha hangarom-biby an-davaka eo indray aky ka! An-dry izany! Fa ny fiheverako an'izao an, dia mody fampangian-javatra fotsiny. Hitan-dry zareo angamba fa efa niditra lalina ny polisy dia mody nampanginina kely indray aloha. Dia mbola hitranga indray ve izy atsy ho atsy ozy ndry? Tsy maintsy ho izany. Aza mba maniry loza amin'ny namana toy izany moa kia! Tsy mirary loza ho an-dry aho e! Fa izany mihitsy no efa fomba fiadian'ireny jiolahy matihanina ireny. Dia ahoana akia? Tsy ho fatiny eo ve izahay raha tapohany tampoka ao? Tsy misy ahendrina amin'izany e! Manara-maso anareo tsy mijanona ange izay e! Dia izay angaha akia? Fa ohatry ny mampatahotra ahy ndraiky izany resak'ndry izany ka! Mahereza akia fa tsy maintsy ho hitantsika tsy ho ela ny marina amin'izao a! Zay fa andeha hamonjy asa aloha aho e! Manao ahoana ianao? Fa maninona akia izao vao tonga? Aha, tsy mba andrasana ho tafiditra akory ve fa vao ety am-baravarana dia efa fanontaniana no asesika e? Azafady ary e! Ka ianao ange tsinona nilaza fa amin'ny efatra dia vao tonga eo e! Izao nefa fa amin'ny valo sy sasany ka aiza ary an tsy hiasa saina? Ka mbola betsaka ange ny sampontsampona teny an-dalana teny e! Eny re fa ao ary aloha alako ny palitao anao e! Zahay no tokony hataonao ko! Hum! Reraka mihitsy aho izany ko! Mipetraha ary aloha e! Inona no arosoko anao mandra-pikarakarako sakafo? Hum! Aoka izao ihany fa aleo hiandry ny sakafo aho e! Sady mbola fenofeno be koa izany vavoniko izany ko. Mandehana ary mitsotsotra eny am-pandriana aloha e! Hikarakara an'izay vetivety aho aloha an! Ka ataovy haingana raha f'efa te hatory aho izany e! Sady rahampitso aho mbola hifoha maraina. Vetivety ihany re e! Hafa ihany izany aty an-trano izany e! Ndry! Fa ahoana koa ny ary itony tain-tsigara aty am-pandriana itony e? Ah! Sady toa sigaran'olon-kafa mihitsy ange izy izany e! Eh! Izay roa tsy misy mifoka an'itony sigara tsy misy vodiny itony. Hum! Fa iza marina ara ny teto ka? Herisoa! Ho avy akia ry Malala a! Elah koa dia efa mandodona ery e! Angaha mahatsiaro noana sahady indray? Mbola nanendy atody ange ny nampaharitraritra ahy teo e! Ze zany koa ve ny sahiranana fa tsy efa vitan-dRasoa ihany no aroso e! Ka tsy mbola nisy niniana mihitsy ange tao e! Raha efa nataon-dRasoa talohan'ny nandehanany ve io paty io tsy ratsy be? Fa hono hoa? Iza ny vahiny noraisinao tato? Vahiny iza akia no raisiko andro alina eo a? Ka tapa-tsigara sy tain-tsigaran'iza daholo ary ireto ambony fandriana ireto e? Hum? Hay! Mety tain-tsigarako angamba ny latsaka teo. Nandrinandry teo ange aho tamin'ny vao tonga e. Hum! Fa nanomboka oviana indray moa ity ianao ity no mifoka sigara tsy misy vodiny ohatr'izao ka? An? Sigara tsy misy vodiny? Io jereo e! An! An! An'iza ireto? Misy tapany telo izy ireo na efatra akory ary. Ndry! Fa ahoana koa izao? Asa! Za indray ve no anontanianao e? Ka mahagaga ahy tsinona izao ko! Ianao teo nilaza fa nandrinandry teo ka ahoana no tsy nahitanao an'ireo ary? Hum! Tena tsy nahita an'ireo ary Andry a! Hum! Dia za indray izany no nanoso-potaka anao dia mody nandraraka an'ireo teo? Nahoana moa raha tsorina marina hoe efa tsy nanam-po ny hahatongavako intsony ianao io e? Dia nampiditra sipa tato? Aza mba manendrikendrika ry Andry a! Efa hitanao nanao fomba hafahafa ohatr'izany angaha aho? Aiza moa no ahafantarako an'izany? I Andry a! Nanomboka oviana indray ianao no tsy nahatoky ahy e? Hum! Ka ny fahatokisako anao izany no nahatonga anao hanararaotra toy izao? Samy niniana mihitsy aho fa tsy mbola nanitsakitsaka anao. Ary tsy hanitsakitsaka anao mandra-pahafatiko aho. Dia mbola sahinao ihany ve ny manadio tena amin'izao porofo mivandravandra be izao a? Tsy nampiditr'olona tato izany ary Andry a! Ay, ka an'iza ary izany ireo taitsigary ireo e? Rasoa ve dia sahy hitondra olona ato an'efitranontsika? Asa! Aiza moa no ahafantarako an'izany? Hum, hazavao io fa tsy mba hanaiky moramora an'izao aho a! Hum, hifankahita kely tsika raha tsy mazava izao. Avia aloha fa ilaozanao ho aiza ary ity sakafo ity e? Antsoy ny vahininao hiara-hihinana aminao raha tsy izany an! Ho any re ireo fa za tsy hihinana e! Andray. Miandry ahy angamba madama izany fa io mbola mitehika eo am-baravarana eo io. Bonjour madama. Bonjour. Mba mila anao kely aho Rasoa azafady a. Ahoana izay madama? Iza moa ny olona ampidirina ao ato an-trano ato rehefa tsy ato izay? Aa, iza moa madama no olona ampidiriko eo a? Nareo rahateo efa nilaza hoe tsy mahazo mampiditra an'iza n'iza ato. Mandainga ianao Rasoa a! Misy olona ampidirinao mihitsy ato. Tena samy mianiana eto anatrehanao aho ry madama fa tsy nampiditra olona tato izany a! Ka ahoana ary no mahatonga tain-tsigara sy tapa-tsigara any ambony fandrinana ihany e? Amin'izay sigara tsy fifokanay akory. Ahoana tsara hoe madama a? Avia ianao mijery fa mbola tsy nokopahako mihitsy ny lambam-pandriana ao e! Ndao! Hita masonao tsara ireo? Efa hitanao nanao fomba ratsy toy izao nga zay? Nahoana no tsy miteny e? An? Marary re ny voloko madama fa aza sintonina ohatran'izao a! Ka lazao ary marina fa raha tsy izany a! Ataoko miongotra eto mihitsy ity anio! Edrey, tsy nampiditra olona izany re aho madama, marina ange izany hoa e! Dia mbola sahy mandainga ihany na dia efa hita porofo toy izao aza e! Aza kapoka amin'ny rindrina toy izao re ny lohako madama, marina! Marary aho e! Marina e! Ka lazao ary ny marina e! Mifona re aho madama, marina! Lazao ny marina ary hoa! Efa hoe mifona re aho re! Aza manao an'izao re e! Ny marina ange no nasaiko lazainao fa tsy mila izay fifonanao akory aho e! Ary indray? Ny ataonao no hampisaraka anay mivady eto, hum? Matiko ity anio! Matiko ity! Oka re! Oka re! Allô? Efa ho avy aho izao e! Mbola misy zavatra nahataray kely ahy fotsiny. Eny e, tsy ho ela ka. Aa. Izao no izy Rasoa a. Eny madama. Tsy maintsy mankany am-piasana aho izao. Ka amin'ny atoandro tsika miresaka tsara. Tsy maintsy atao vita daholo ny raharaha sao ilaozanao mitomany eo fotsiny a. Fa vao mainka hampitomboiko ny sazin-dry. Toy izany akia ny zava-nitranga tao aminay tao omaly ry Antsa. Tsy fantatro mihitsy izay dikany. Inona moa fa tsy ny mpanampin-dry ihany no manaonao foana ao e? Manahy mihitsy aho akia sao mba misy fifandraisany amin'ity resaka matotoa ity ihany ary izao. Ny efitranonareo angaha moa tsy mihidy rehefa mandeha miasa nareo? Tsy mihidy satria tsy maintsy mamafa trano ao tsinona Rasoa. Mazava ange izany e! Mitondra olona ao ny mpanampin-dry. Fa ny tsara fantarina izao dia iza ilay olona? Efa notereko mihitsy akia izy fa tsy nety nilaza. Hay izy no tsy laza rehefa tena voatery e! Ka efa nanao izay fara-fahaizako mihitsy aho fa tsy nety miteny izy e! Ny handrava ny tokantranoko mihitsy angamba no tadiaviny ka. Misy tombotsoany angaha ny fisarahanareo? Ka inona ary ny antony hanaovany an'izao hozy ndry ka? Aza mody miteny intsony ary ndry fa ho avy any aho hanadihady azy e! Mety ho lalana iray ahafantaran'ity mpampihorohoro anareo ity koa mantsy izao ko! Aza atao ela ary fa tena efa miteraka fifanolanana eo amin'ny mpivady mihitsy ange akia izy ity e! Hatezerana moa ny an'i Andry izay omaly a! Tsy mbola nahita azy tezitra toy izany mihitsy aho hatramin'izay herintaona nivadiana izay. Ka ny ambony fandriananareo koa ve moa kia no ahitana zavatra ohatran'izany ko? Lozako. Fa hono hoa, mbola ao ve ireo tain-tsigara sa efa nesorin-dry tao? Mbola tao aloha fa izay vao nesorin-dRasoa no tsy fantatro. Ampirimina hatramin'ny fandrianareo moa rehefa maraina? Aa, efa ataoko ireny fa ny mamafa sy mikosotra any fotsiny sisa no ataony ka. Eny ary e! Mazava izay fa avelao aho aloha akia hanao ny asako a! Hay ianao mbola ato? Eny madama, mbola mamita kely an'ireto pasiko ireto aho sao dia misy ilainareo rahampitso ireto akanjo ireto ko. Aa, ajanony aloha ireo fa atokony kely ity laoko ity e. Ay. Aa, vita izay dia mahazo mody ianao. Dia ahoana izany io pasiko io ka? Avelao eo fa rahampitso indray atao e. Ay. Mbola tezitra amiko ihany ve i Andry izay e? Izany dia nahavita nitoka-pandriana mihitsy izy fa dia tsy niara-natory tamiko. Andraso fa hitako ny hevitra nambatambazana azy. Efa mitaingina ao ny laoka madama. Akatony tsara ny varavarana any ambany any e. Ie tompoko ô. Veloma ary madama a. Andraso aloha tazaniko eto am-baravarankely. Iny fa nivoaka ny vavahady dia lasa. Ha! Hay avy tampoka teo ny erika. Mamelatra elo Rasoa. Dia iny mihazakazaka iny. Ary andraso fa hanao fihetsiketsehana amin'izay aho hanambatambazana an'i Andry. Toa ohatran'ny mahasorenana ny mody ato an-trano ato aza ka. Tsy nampoiziko hoe Herisoa no nanao zavatra toy ireny. Atria! Nivoha ny varavarankely ary izy nitsambikina avy any iny. Ah! Ary lasa nitsoriaka toy ny saka any ambadiky ny tamboho any. Mazava izao. Ha! Ah, hay kosa! Mazava izao. Mazava ahoana akia? Ny maha vehivavy tsy vanona anao ry Herisoa a! Tsy azoko ny tianao ambara ry Andry a! Aza mody adala ianao ry le menarana mpamitaka ity a! Sao mba matiko eo foana. I Andry a! Fa ino ty mahatezitra anao e? Izao porofo mivandravandra zao ve dia mbola anontanianao ihany e? Hum! Tena vehivavy efa zatra mpamitaka mihitsy ity. Inona re no nahatafidi-doza nanambady an'ity e? Miangavy anao aho ry Andry mba hanazava izao fa tsy mazava amiko mihitsy nge e! Za ve no tokony hanazava sa ianao e? Ny amin'izao fitafiako izao ve no mahatonga anao ho aviavy toy izao e? Ny fitiavako anao nge no mahatonga anao izao e! Mangina eo ianao sao dia maratra koa foana a! Manao aho bado lahy tsy misy saina mihitsy mantsy ianao io. Oh ry Andry a! Tsy mila mihaino anao intsony aho e! Voaporofo androany ny maha mpanitsakitsa-bady anao. Tsy mbola nanitsakitsaka anao izany aho ry Andry a! Izaho aza anaovanao lainga marivo tototra toy izany. Fa ahoana anefa ny anaovanao ahy hoe mpanitsakitsa-bady e? Hum? Izao ianao zara raha mitafy sy ny sipanao nasaina nitsambikina avy any am-baravarankely ireny dia mbola anontaniana ahy ny ha? I Andry! Sipako iza no nasaiko nitsambikina teny am-baravarankely? Aa, ok izay fa aleo ny toetranao mody adala io ahy e! Nahoana no tsy maiky tsotra fotsiny rehefa tratra fa tsy mody adala toy io e? Ha? Ataonao fa afaka anao nga zany? Mifona ary aho raha izany e! Tsy nampoiziko hanafintohina anao mihitsy izao fihetsiko izao. Oh ry Herisoa, fa olona tsy misy saina mihitsy ve za ty aminao e? Ha? Tandremo an! Mitady hikasi-tanana ahy koa! Fa mamindrongony avy aiza koa ianao ity e? Ha? Mamindrongony ny anadahin-dreninao. Ho hitanao kely izany fa ambarako amin'ny ray aman-dreninao tsara izao toetranao izao rahampitso. Aa, i Andry a! Mitonia aloha ianao re e! Efa sangy mihoatra ny lohany ianao ry Herisoa a! Tsy azo leverina intsony ny zavatra toy izao. Dia ho aiza amin'ity andro alina ity ary ianao e? Aa, aleoko manala sorisory any ivelany any fa tsy te hihaino ny laingalainganao ato aho. I Andry a! I Andry! Aza ilaozanao irery ato aho re e! Manarahana fo eo ianao fa aleo Andry a! Any amin'ny ray aman-dreninao tsika mifanazava rahampitso. Andry! Ampio ahy akia ry Antsa fa aiza akia ny tany alehako raha isarahan'i Andry io ha! Zava-doza koa akia izany mahazo an-dry izany ka! Fa tena tsy fantatry-ndry tokoa ve izany hoe nisy olona nitsambikina avy eo am-baravarankelinareo izany Tsy mahita an'izany akia aho. I Andry anefa dia manizingizina mihitsy fa olona avy niaraka tamiko tao an-trano hono dia mody navoakako teo am-baravarakely haingana nony nandre ny fahatongavany aho. Nanamafy ny ahiahiny koa ny nahita an-dry tsy nanao afa-tsy ny tako-kenatra kely fotsiny nony tonga tao an-trano izy. Ka noheveriko hahafaly azy ange akia izany e! Kanjo vao mainka nampidi-doza. Hafahafa mihitsy ity zava-miseho aminareo ity ka. Mahakivy akia. Afaka ny resaka matotoa dia miditra amin'ny fahafaham-baraka sy faharavan-tokantrano indray ity. Mety tsy mbola rava kosa angamba ny tokantranonareo e. Ka za ange akia efa nateriny tany amin'i papa sy mama izao e. Hein? Dia ahoana hozy ry zareo? Inona moa akia ny ambarany eo fa henatra aza no saika nahatorana am-pitsanganana an-dry zareo. Tany mantsy andry vao tena nanazava ny zavatra rehetra. Afa-baraka akia ndry izany ko. Dia any izany ndry izao no mipetraka? Ie. Izy nga mety nitondra ahy intsony. Nalainy baraka teo imason'i papa sy mama aho aloha vao navelany tany amin'izay. Papanay koa moa nilaza hoe mipetraha aloha fa rehefa tonitony ny fon'i Andry vao miresaka tsara dia nijanona aho. Mila fandaminana mihitsy akia ity raharaha ity ka. Mino aho fa misy ifandraisany dolo angamba izao zavatra rehetra izao. Fa ahoana akia? Tsy maintsy izany akia no izy a! Fa aiza nisy zavatra ho tongatonga ho azy izany e? Dia iza ary akia manao an'izao a? Dia inona koa no tombontsoany amin'ny hisarahanay? Izay no tsy maintsy ho hadihadiana lalina. Hum! Leo aho akia. Firy andro izay no nandalinana an'ity raharaha ity nefa dia mbola tsy hita ihany izay marina. Mahandrasa kely akia fa ny valala ange tsy azo raha tsy andrin'ilika e! Mainka fa jiolahy efa fetsy tahaka izao. Ka ho maty ihany ny maty ary ho rava ihany izay ho rava raha izany ko. Mahatokia akia ny mpitandro ny filaminana, tsy aman-dalitra indray akory izay. Lisitra mainty nosoratan'i Maminiaina. Novelomin'i Vantsoa, Anjariliva, Ioly, Lanto niaraka tamin'i Faly. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa sady farany.